Isaia toko fa 7:10. Ovakiana ny teny amin'ny anaran'i Jesosy Tompo. Ny loza anjoan'i Damaskosy, indro rava tsy ho tanàna intsony i Damaskosy. Eny, tonga korotam-bato izy sisa. Lao ny tanànan'i Aroera, ka ho an'ny andian'ondry Amanosy. Andry ao ireo ka tsy hisy anaitaitra azy. Tsy hisy tanàna mimanda intsony any Efraima, na fanjakana ao Damaskosy, na izay sisa amin'ny Arama. Hitovy voninahitra amin'ny zanak'Israely izy, hoy Andriamanitra tompon'izao rehetra izao. Amin'izany andro izany dia hiena ny voninahitry Jakoba, ary ho lasa ny ataviny. Ho tahaka ny fanangon'ny olona ny vary antaony amin'ny fararano izany, ka jinjay ny sandriny ny salohim-bary. Eny, ho tahaka ny fanangon'ny olona salohim-bary eny amin'ny lohasahan'ny Refaita. Kanefa hisisa hotsim-ponina ihany izy, tahaka ny amin'ny fikapohana ny hazo oliva. Izy voany 2 na 3 eny an-tendrony ambony indrindra, 4 na 5 eny amin'ny ratsan'ny hazo mahavokatra, hoy ny Tompo Andriamanitry ny Israely. Amin'izany andro izany dia hitodika amin'ny mpanao azy ny olona, ary hijery ny iray masin'i Israely ny masony, fa tsy hitodika any amin'ny alitara asan'ny tanany intsony izy. Tsy ahoany ny nataony ratsan-tanany, na ny tsangankazo tsampy ho an'ny Asera, na ny tsangam-bato ho an'ny masoandro. Amin'izany andro izany, ny tanànan'ny mafy dia ho tahaka ny tany lao any an'ala na any an-tampon'ny tendrombohitra, izay nilaozan'ny olona teo alohan'ny zanak'Israely, ka ho foana tanteraka ny tany. Satria nanadino an'Andriamanitry ny famonjena anao ianao, dia tsy nahatsiaro ny vatolampy fiarovana mafy ho anao. Noho izany dia nanao voly mahafinaritra ianao, ary zanakazo avy amin'ny firenena hafa no nambolenao teo. Tamin'ny andro nambolenao azy dia hitanao ny tombo izy, ary noho ny maraina dia nitsimoka ilay nambolenao, nefa ho levona ny vokatra amin'ny andro ny fahoriana, ary tsy azo sitranina ny fanaintainana. Loza ny fiaoaon'ny firenena maro, izay miaoao tahaka ny feon'ny ranomasina, ny firondroan'ny olona marobe, tahaka ny firondroan'ny rano manonja. Eny, mirondrona tahaka ny firondroan'ny ranobe ny firenena, kanefa ho tezerana mafy izy ka handositra lavitra, ary ho lasa tahaka ny akofa eny an-tendrombohitra raha paon'ny rivotra, sy tahaka ny fakombary mitambolimbolina entin'ny tadio. Raha hariva ny andro dia hinjao fampiororoana, kanefa raha tsy mbola maraina akory aza dia tsy ao intsony ireny. Izany no anjaran'izay mamabo antsika, sy tambin'izay mandroba antsika. Hotoizantsika ny teny eo amin'ny toko fa 8:10. Ovakiana ny teny amin'ny anaran'i Jesosy Tompo. Loza ry tany alokalofan'ny elatra, izay any andafin'ny on'ny kosy, izay mandefa iraka eny ambony ranomasina, ao anaty lakan-jojoro ambony rano, ka manafatra azy hoe: mandehana ry iraka aingam-pandeha, ho any amin'ny firenena misy olona lava-tsanganana sady mandimandina, any amin'ny olona mahatahotra, hatramin'ny ny andohany ka mandraka ankehitriny, dia ny firenena matanjaka be sady maherisetra, izay vakivakin'ny ony maro ny taniny. Ry mponina rehetra amin'izao tontolo izao, ry mpitoetra ety ambonin'ny tany, mijere ianareo
rehefa misy fanevatsangana eo an-tampony tendrombohitra, ary rehefa misy anjomara tsofina dia miainoa. Fa izao no lazain'ny Tompo tamiko: hangina aho aloha ka hijery eto amin'ny fitoerako, tahaka ny hafanany masoandro mipoaka, tahaka ny ranonando amin'ny hafanany fararano. Fa raha mbola tsy tonga ny fararano, rehefa tapitra ny fitsimoany, rehefa tonga voany voniny, dia horatsanany amin'ny fanetezam-boalopoka ny ratsany, ary hotapahiny sy hesoriny ny sakeliny, dia afoy avokoa izy ka ho an'ny vorona mpihaza eny an-tendrombohitra sy ho an'ny biby eny ambonin'ny tany. Ny vorona mpihaza dia andany ny fahavaratra any, ary ny bibidia rehetra ambonin'ny tany dia andany ny ririnina any. Amin'izany andro izany dia hisy fanomezana hoentina ho an'Andriamanitra, tompon'izao rehetra izao, avy amin'ny firenena lava tsanganana sady mandimandina, firenena matahotra hatramin'ny andohany ka mandraka ankehitriny, firenena matanjaka be sady maherisetra, izay vakivakin'ny ony maro ny taniny. Ho ao amin'ny fitoerany anaran'Andriamanitra, tompon'izao rehetra izao, dia ny tendrombohitra iziona. Amen.